Anao zany manao io asa io, de na anao zay misy papasosy, na anao zay ataondreo fa hoe maditra, misy miteny mihitsy zany hoe pute de luxe sy ny tariny. Coucou, mbola tsara antsika jiaby. Gasimety zany moa zany ataontsika hoe nom de guerre anakahy fa tena anarako Razafindrahavana Jennifer Michela. Asanakahy zany za sady modèle photo, animatrice de vente, hôtesse événementielle de figurante ny clip. Zay zany tena asako. Nanaovako azy maromaro zegny de izy maromaro mitambatra zany ya azo lazaigny mahavelogno. Tena fa ela tsy voafaritrako hoe firy fa raha misy tsy efa mandeha 10 ans any ho any, tsy haiko fa ela be, tena fa ela. Za en couple, fa za moa zany tsy de tia mamoaka loatra resaka relation anakahy anatin'ny réseaux sociaux, fa asa diako ao de momba asa foana no avoakako. Za zegny tsy de araka le niteneniko teo ny objectif nakahy zany amin'ny fiainana hoe miaraka tafita zay, donc zany tsy de naliana anakahy loatra resaka papasôsy. Maro be fa hitanao zegny antegna mbola ho hanambady andro raika agny, sao vadin'olo igny managna alahelo amin'ny tegna navy anaty tokantrano amizay bôkô alahelon'olo mipody amin'ny tegna, alain'olo koa vadin'olo vadin-tegna, de aleo hilamina, aleo zany miaraka amin'ny antena, miaraka miakatra de miaraka tafita. Efa maro be zao génération mitovy anakahy efa niteraka aby, fa maro be mihitsy question zany tena anisan'ny mahakamo, tsy hoe mahakamo zany fa anisan'ny resaka tena miverimberina foana na anatin'ny fianakaviana zany na mpiara-miasa zany, hoe mahita taonakahy de efa maninona anao mbola tsy miteraka ohatran'izao. Aminakahy zany izy io olona samy amin'ny fotoagna nanaovany azy, de misy raha iandrasana kely de zay za vao miteraka, efa ho avy. Normalement tsy tokony ho sakana fa anjaranao fotsiny avy eo mikarakara vatana, satria moa iaraha malala fa rehefa miteraka zany de misy miova kely vatana, de anjaranao fotsiny mamerina le vatanao en place-ny de mandeha ho azy le asa avy eo. Asako ty moa zany e, pour le moment zany ty aloha ny ataoko e, fa misy projet ataoko miandalana, fa surprise, le surprise. Za zany tsy de mibase amizay hoe miaraka amin'olo manam-bola, fa aminakahy zany ny rango zay no tena tiako, miaraka amin'olo de miaraka mitady de miaraka tafita. Zay zany ny nenakahy, ohatr'izay foana ny fomba fijeriko, tsy de variana loatra hoe hiaraka amin'olo manam-bola sy ny tariny, satria nisy expérience nandalovako tamin'ny fiainako, nisy relation nakahy taloha, 9 ans de relation zay, de io zany tena nampiova fomba fisainako, de zay nahatonga anakahy hoe za mila mitady vola, za mila mahaleo tegna. Taloha teo magnano vacances any foana, fa après moa zany misy projet tiako atao eto, de hitako hoe eto no mety aminazy, fa mbola ho avy, mbola ho avy. Asa jiaby nataoko voalohany mbola za kelikely, efa nanao clip zay zaho, clip no hafa ela ataonay Sosakola be, mbô kelikely za tamin'izany, clip angamba nanomboako, de avy eo zany hiditra mannequin zay zaho, Top Gasy zay tamin'ny fotoan'androny fa ela zany, de après amizay za vao nanao modèle photo. Ny tena nahaizan'olo anakahy zany teo amin'ny resaka modèle photo Gasy tsy mety teo zany nanomboany hoe Gasy tsy mety, satria za tamin'ny voalohany misy namako zay zany propose anakahy hoe avy anao alaiko sary, ok oa, mbola tsisy vola, mbola gratuite amin'izany, de nalainy sary zaho, de iny sary avy eo niparitaka niparitaka, de misy miantso foana za, de lasa nataoko asa le izy avy eo. La famille tsisy olana, fa ny olona monko amin'izao fotoana am'le asa asanay aty moa zany, na hoe asantsika aty moa zany, mal vu foana zany izy amin'ny fiarahamonina. Rehefa anao zany manao io asa io, de na anao zay misy papasosy, na anao zay ataondreo fa hoe maditra, misy miteny mihitsy zany hoe pute de luxe sy ny tariny. Maro be zany fomba fijerin'olona ratsy am'le asa, fa anjaranao no mampiseho andreo hoe aha, zay tsy ohatran'izany fa zay tena miasa ary tena mitady vola. L'apparence est parfois trompeuse ozy ireo mahay azy. Za moa zany raha zay nafantarin'olo anakahy, za tsy de tia miady, za mangina foana, valioko amin'ny resaka fahanginana zany nenakahy. Araka le teneniko teo hoe za misy histoire anakahy zany taloha tany, de après zany hoe za niala tam'le ina moa zany, prison dorée moa fitenenana an'izany, niala tamin'io zany zaho, de niezaka naleo iny zany. Tena anisan'ny mahafinaritra anakahy le fait hoe niala tamina vie de luxe de niditra tanatin'le asa hoe mitady vola, miasa, maleo tena. De zay ngamba no hitako hoe mahafier anakahy, hoe nisy parcours ny olona tsy mahafantatra, fa ny olona faly mijuge foana hoe zao sy zao iny, fa tsy fantatra andreo zany le tena parcours ny fiainako. Fa za tompony tena fier ary faly hoe avy teto za tonga teto, ary tamin'ny lalana madio, fa tsy hoe misy zavatra ratsy ao aoriana. Amin'ny asa zany a, rester toujours professionnel, na inona asanao na ino asanao, ajao asanao de rester professionnel. Faharoa, ajao tegnanao. Anao koa magnaja tegna anao, ajan'olona. Zay ngamba no tena hoe hitako hoe important hoe zay aminakay. Resaka prix moa zany, ataoko hoe samy manana ny prix ny hoe hafa prix-naka rehefa modèle photo, hafa prix-naka rehefa manao figurante na clip, hafa prix-naka rehefa manao hôtesse événementiel. Samy amin'ny prix-ny zany, fa tsy hoe arakaraka ny olona, fa efa misy prix fixe hoe zao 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 aby. Ninaka zao ataoko hoe antonony, sady tsy lafo be izy no tsy mora. Iaraha malala moa zany anatin'ny asa ty, tant que ianao zany miasa amin'olo, zay le tadiavin'le olo iasana zany no ilaina. Tsisy resaka hoe racisme, fa hoe zay ny tadiavina anao ndeha hiasa. Donc zany raha ohatra hoe zany somary maventiventy, magnano sport feky e, magnano sport zegny feky dreko hitako mety magnano sport, de mikarakara vatana. À la fin du compte anao alaindreo foana raha tafiditra am'le tay tadiaviny. Tsy hitako ankoatran'izay, fa zay feky, satria tsy za le mampiasa fa olona. Fa raha ohatra za mampiasa, aminakahy tsy tokony problème. Za aloha tena tia sport be, fa tatoato fotsiny zany azon'le somary tamin'ny vacances kely teo, de somary nahazoazo aina kely. Fa za zany tsy de olo mikarakara tarehy, fa naka raha naturel foana, ohatrany hoe tantely ndraiky siramamy, raha karakaraha zany zegny ataoko fanasana sora, fa tsy de misy hoe astuce be loatra ohatrany ahoana. Veloma jiaby e, ho an'izay manaraka Canapé Jaune.